volamena manolotra anao ny logité. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Madio citron jason vovao. Vovon Miss Antra vosary makirana ary triple action ihany koa hein. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair, c'est le JT. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Et famille, c'est un mpivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Topli, tena top. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité amin'izao fa 7 ny volana oktobra izao imindroso avy hatrany ao anatin'ny lohatensika. Manomboka izao dia isy ny andrana ho tanterahan'ny OMS sy ny Croix Rouge malagasy mba ahafahany fianakavian'ny olona maty ny peste mandevina ny havany. Olona roa no maty vokatry ny fahamaizan'ny trano iray tetsy Behoririka akady tapaka alina. Ny rehetra omaly ny centrale thermique iray tao amin'ny Jirama maro laka amin'ny Mahajanga antony mahatonga ny fahatapahan-jiro matetika any toerana amin'izao fotoana izao. Any ivelany kosa ny Californie tafiakatra 4,000 ireo fototraratra samainy hafa ary 170 ireo namoniainy 70 mahery kosa ireo olona mbola karoana amin'izao fotoana izao. Anterina tompoklasy tompokivavy ny Arahaba dia indro indray manasanao izay anaraka hatramin'ny faritra ny logité amin'ity androany ity. Tapany faharoa an'ity androany ity iresahantsika ny SOS misy ihany koa ny vaovao mahakasika ny hetsika ara-kolontsaina ary tsara fara no hiaraka amintsika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Tapany voalohany kosa hitondranay sy miora miaron-jatovo amintsika ireo vaovao samihafa. Makasika indrindra ny fahasalamana sy ny aretina peste hatrany. Fanamepetraka ny ahitana marimaritra iraisana eo amin'ny fanajana ny fomban-drazana sy ny fifehezany fiparitahan'ny valanaretina isa araka izany ny andrana ho atao mba ahafahany fianakavian'ny olona maty ny peste mandevina ny havany. Ifanohana amin'ny fanatanterahana izany andrana izany ny volo iray iraisam-pirenena misana ny fahasalamana sy ny Croix Rouge malagasy araka izao fampitam-baovao hoentiny miaro sorojy ravaka sy misy arazafa zatovo amintsika izao. Trangafanao rehefa misy olona maty ny peste ny hoe tsy avela hikasika ny razana ny fianakavian'ny maty hisoroana ny fiparitahan'ny valanaretina. Ny mpiasan'ny fahasalamana ihany no mikarakara ny razana ary voarara ny fanatanterahana famadihana mandritra ny 7 taona. Vokatra izay anefa misy amin'ireo fianakaviana no lasa manafina ny havany maty ny peste ary miteraka fifandonana eo amin'ny fianakaviana manamanjo sy ny mpiasan'ny fahasalamana azy zany. Les corps sont traités par les autorités sanitaires et administratives. Les corps sont enterrés dans les 2 ordres par les mêmes autorités. Les familles ne participent pas. Le pharmadiane a été interdit pendant 7 ans. Et puis, les familles cachent les corps. Il y a de la colère et il y a des réticences. Fanambepetraka araka izany ny ahitana marimaritra iraisana eo amin'ny fanajana ny fomban-drazana sy ny fifehezana ny fiparitahan'ny peste amin'ny alalan'ny andrana izay ho atao mba hanamevanana ny fahoriany ny fianakavian'ny olona maty ny peste. Isy ekipan'ny Croix Rouge anadio sy anisy ranom-panafodina razana ary anome fitaovam-piarovana ny fianakavian'ny olona maty ny peste hisoroana ny fifindrany otrika aretina mandritra ny famonosan-drazana izay tsy maintsy ampiasana sac mortuaire. Azo tanterahana indray aorian'izay ny fiandrasam-paty tahaka izay ihany koa ny famadihana. Nous allons juste traiter et sécuriser le corps et le remettre à la famille et superviser pour que on l'enterre de façon digne, mais que ça ne soit pas une source de contamination également. Mandritra ny herinandro eo ny fepitaona anaovan'izay andran'izay ary ifanohana amin'ny fanatanterahana izany ny OMS sy ny Croix Rouge malagasy. Na eo kosa zanefa izay andran'izay maria ny tompona andraikitra fa ny razana efa voalevona tsy azo kitiany intsony raha toa ka peste no nahafaty ilay olona.
Ny ena kosa ny olona voamarina fa voan'ny peste tao anatin'ny 3 andro izany hoe nanomboka ny 14 oktobra teo. 4,5 hatreto no efa sitrana manerana ny Madagasikara raha ny tatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mananika ny valonjato sy arivo kosa ny mpanentana ara-pahasalamana eny fotony mampafantatra ny olona ny aretin'ny peste sy ny fomba isorohana izany fanampanazavana hoentiny miary sorojo ravaka sy misy arazafy-jatovatra any. 27 ny trangana peste nisy teto Madagasikara nanomboka ny fiandohan'ny volana aogositra hatramin'ny omaly 17 oktobra 27 ny manaraka fitsaboana 4,5 no efa sitrana 5,0 kosa ny maty izany hoe manodidina ny 8 faingo ray isan-jato 7,9 ny trangana peste areti-dratra 4,70 ny trangana peste atoto tarimo ary iray ny trangana peste septicémique na ilay mahazo ny rà tato anatin'ny 3 andro izany hoe nanomboka ny 14 oktobra teo ny ena ny olona voamarina fa voan'ny peste hoy ny tatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Nanomboka bebe ny olona nakareny faty zay natonga ny raiky ambin'ny folo sy roanjato eo. Jereo tsara ny fikaran'ireny hitanareo ny fotsifotsy mangamanga le fotsifotsy zany le olona detan'ny hôpitaly rehetra miainga be iny e ka confirmé menamena dia io fa manomboka memidina izy. Araka ny tatitra voaray hatrany toerana sokajiana ahitana trangana peste maherin'ny 10 eto Antananarivo, Antananarivo Atsimondrano, Avaradrano, Ambohidratrimo ary Toamasina. Ho an'ny Antananarivo manokana 7,7 sy 700 ny trangana peste. Mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly ny 2,7 ary 2,30 ny maty ka ny 7 tamin'izay no maty teny amin'ny hôpitaly. Tsaboana olona na dia suspect na dia miampy satria amin'ny epidemie tsy afaka ataontsika laboratoire daholo TDR daholo Madagasikara nanantona le TDR osanao faiblement positif zany na faiblement dia fa tonga dia traité na dia tsy nanao TDR na isy fa efa anatin'ny suspect dia tonga dia traité daholo. Mariana fa mananika ny 700 ny mpanentana ara-pahasalamana eny fotony mampafantatra ny olona ny aretina peste sy ny fomba ahafahana misoroka izany. Fa anisan'ireo namaly ny antsony fitondrana malagasy ho an'ny ady amin'ny peste izay ny vondron'ireo mpikirakira solika eto Madagasikara na ny GPM. Nanolotra vola amin'ny tetina 10 tapitrisa ariary izy ireo tamin'izany ho fanampiana ny cellule riposte peste eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka teny amin'ny efitrano malalaky ny vondrona eran-tany ho an'ny fahasalamana na ny OMS teny Andraharo mazava ho azy fa anampinina eo amin'ny ady amin'ny peste izay miparitaka eto amintsika ireo vola ireo izay nampanantenain'ny solitena maharitra ny firenena mikambana sy ny tale general ny fahasalamana fa ho ampiasaina amin'ny tokony sy ilaina azy fanampanazavana ary rahantsika vetrany. Tsika zany manana ny atao plan de riposte peste ny namboaritsika niaraka tamin'ny système des Nations Unies dia tsika to Madagasikara dia le izy raha le sora boulon zany ohatra sy 30 millions de ariary mbola lavidavitra ihany le izy fa izahantsika no satria zay itsika mbola tsisy nanampy fa navita ihany tsika dia vao mainka angatahana zany mba hifamonitana zay. Izany mahakasika an'iny fa lafim-baovao hafa indray kosa nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fivrombe ara-toekarena Andrôme. Mpandray anjara malagasy italiana maro no tonga namaly ny antso tamin'izany tanjona ao anatin'ny fihaonana ny anamafisina ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta nisy araka izany ny fampahafantarana ny tetikasan'ny firenena rotonta dia Madagasikara sy Italia ary nanatrika izany Irina André Malala. Mirosony dia amin'ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy nananatanteraka fifanankalozan-kevitra sy fitadiavana fiara-miasa ny malagasy sy ny italiana. Namarary ny filoham-pirenena fa kion-dalana lehibe ho antsika malagasy ny fanamafisana ny fampandehanana ny toe-karena efa misokatra ihany koa ny varavarana sy ny fiara-miasa eo amin'ny miankina sy ny tsy miankina. Ho an'ny Italia efa ela izy ireo no nahafantatra ny Madagasikara ary ny tanàna Nosy no tena hiasan'izy ireo tokony mbola hitombo anefa izany raha misy ny fampahafantarana. Une vingtaine de nouveaux investisseurs italiens ont choisi Madagascar comme destination de leur projet dans des secteurs très variés comme l'agribusiness. Je voudrais citer le projet agro-industriel de
Tozy Green. Nahafaposahady ny fionana voalohany teo amin'ny mpandraraha malagasy sy ny mpandraraha italianina. Efa maro ny italianina nitondra fahavonona anamafy ny fiaraha-miasa. Nisehatra amin'ny fambolena, ny jono, angovo ary ny fizahantany ny fiaraha-miasa amin'izany. Io za hoe ny zavatra ohatran'izao dia ataontsika hoe opportunité ho an'ny rehetra indrindra ho an'ny mpandraraha malagasy satria ny italianina dia manana ataoko hoe traika efa manokana izy eo amin'ny fampandrosoana raha toa karena satria ny fampandrosoana ny azy dia mifototra amin'ny hoe PME ka dia ivery fa mifandraika amin'ny toetsatsika mifandraika amin'ny mety fomba fiasantsika ary anamora ny fifandraisana sy ny fiaraha-miasa izay zavatra izay. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fivoriam-be ara-toekarenan'ny Rome nitondra ny tetikasany tamin'izany ihany koa ireo mpikamban'ny gouvernemanta. Anisan'ny noresana tamin'izany ny fanitarana ho atao amin'ny serana tsambony Tomasina, ny fanitarana ny serana permanentny Vato Zinosbe. Omaly kosa no efa nisy ny fionan'ny filoham-pirenena tamin'ireo mpandraraha malagasy ary fotoana nanokanana ny mahasoavon'ny Madagasikara aty Italia. Tamin'izany ihany koa no nanolorana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ny diplôma ambony honoris causa. Mbola misy ihany ny vaovao hafa avy any Italia hoarahantsika, misy ihany koa ny vaovao avy eto an-toerana mahakasika indrindra ny trano may ao indrindra tokambarotra reto. Mbola manaraka hatrany ny logité ianao amin'izao fotoana izao ary dia toizantsika ny fanarahana ny vaovao atao anatin'ny actu. Olona roa no maty alina vokatry ny famaizan'ny trano iray tetsy Beoririka Ankaditapaka. Telo ireo olona tao anatin'ny trano ilay ramatoa tany ambony izay afaka nanavitra ny tenany. Ireo mianaka nipetraka ambandriana kosa no may ny afo renim-pianakaviana sy ilay zanany telo taona sy tapany naka ny santiteny antoerana Idolphe Rakotoniany. Eto amin'ny fokontany Beoririka Ankaditapaka ity trano izay niara ny firehetana ity. Omaly tamin'ny fitora alina no nitranga ny loza raha ny fitantarana ireo petraka tetỳ amin'ny manodidina. Fefakadiny taorinan'izay tonga ireo mpamonjy voina sy ireo mpitandro ny filamenana saingy ramatoa iray sy ny zanany telo taona no efa hita faty mainy afo. Tany trano dia niazakazaka nakaty zay dia nitoalesa mitantara hoe may misy izy ny trano midonaka be dia masetoka dia mivoaka misy izy fa ipasiny zanany izy mioka tsy haiko na maty izy zareo na ona fa nataony olona mipetraka teto dia tonga moa izay mpianakaviana dia zavatra raha mahita io hitana izy mianaka ny atao ambany dia ny tonga ny any ambony zay. Vao enim-bolana lasa izay nodimandry ny vadin'ity ramatoa sy rain'ity zazamay ity. Ketraka tanteraka manoloana ny vaovao ratsy indray araka izany ireto fianakaviana. May ve izy mianaka tiazoa ay mitsara izy tiazoa fananinao Andriamanitra raha ziry amitsala zanaka. Telo ny olona tato amin'ity trano ity. Ilay ramatoa nipetraka tany ambony rihana izay afaka namonjy ny tenany. Fa izy mianaka taty ambany rihana kosa dia efa tsy voavonjy intsony noho ny firedaredan'ny afo. Ny jiro labozia nampiasaina izy mianaka taty ambany rihana no nitarika ilay afo nahatonga ny trano may. Famaizana tamin'ny alalan'ny labozia izy mianaka dia nampatonga anazy tafavoaka angamba mety sepitry ilay afo. Misy mipetraka ao ambony fa afaka nanavitra tena voalaina amin'ilay afo izany dia afaka nanavitra tena fa olona tokana no mipetraka ao ambony fa izy mianaka rery no mipetraka ao ambany. Mety hoe latsaka angamba ny labozia dia tsy fantatra izy hoe efa sondray ve sa efa tonga nahaka ny razana tetỳ amin'ny fokontany Beoririka Ankaditapaka ny teo anivony BMH no maria ny sefim-pokotany tetỳ an-toerana hatrany fa trano efa tsy tokony nipetrahana ity may ity noho izy izay efa ravan'ny rivodozana andalo farany teto amintsika. Makasika vaovao hafa mihitsy indray kosa eo am-pamaranana ny fanamboarana ny barazy eny an-Telomita ny Jirama amin'izao fotoana izao. Milina telo tsy mandeha vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Enao no antony simbany io barazy io. Tsy misy fiantraikany amin'ny famatsiana herinaratra ho an'Antananarivo sy ny manodidina hatreto ireo milina telo tsy mandeha ireo teny an-Telomita ary mitatra ny vaovao amintsika Piardine Razafindramana sy Kasambola manana. Mamokatra herinaratra valo faingo roa mega ho an'Antananarivo sy ny manodidina ny eto an-Telomita voalohany sy faharoa raha araka ny tokony ho izy. Mitotaly fito ireo milina miasa ato. Mbola mandeha tsara avokoa ny milina telo ho an'Telomita voalohany
ary mamokatra herinaratra 4.7 mega izany. Mizanona kosa ny famokarana ho an'Antelmita faharoa izay mamatsy herinaratra 3.10 mega ho an'Antananarivo sy ny manodidina noho ny fahasimbany ity barazy ity. Ity zany isany ambany indrindra ny masokarena no amin'ny famokarana no manana fiabilité ambony be ka kely sisa dia vita izao mandeha amin'ny mois de novembre zany hoe mampiditra stabilité ho an'ny réseau Antananarivo ifahavitany io unité 4 méga additionnel zany. Anisany mahatonga ny fahatapan-jiro eto Antananarivo sy ny manodidina ny fangalaran-jiro, fahasimbany ny fotodrafitrasa ary ny fampiasana fitaovana mandany herinaratra amin'ny ora mahabe mpampiasan'ny jiro raha ny nambaran'ny Tale Generalin'ny Jirama. Ka zay no mahatonga anay mitakitrosa zao amin'ny olon-drehetra mihitsy mba hahafahanay mifinancer ireo fanamboarana mba ilana ny fahatapatapahana amin'ny grande ville eto Madagasikara zany. Fa trosareo tsy eto-tanà ihany misy daholo any amin'ny capitale provinciale, misy any Sambava, misy any Fianarantsoa izay ady ataonay manokana satria eo amin'ny 100 milliards d'ariary ny volonay mandehandeha any ka tokony takina aingana zany ny tikoa io moa le resahako teo hoe avelao ny justice anao ny asana zany fa misy effectivement misy vola mbola sy voaloha zany. Marina fa avy any amin'ny renirano tsy azo mpaniry ny rano tonga eto Antelmita ary ampy ho an'Antananarivo sy ny manodidina izany raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra trano. Mahakasika izay jirama izay hatrany dia niverina ny amafy ihany koa ny fahatapahan-jiro tany Mahajanga. Antony izany firehetan'ny centrale thermique iray tao amin'ny jirama Marilaka Mahajanga. Centrale izay any Henri Fraise miantoka ny famatsiany 500 ny jiro ao Mahajanga. Olana ara-teknika no niseho fa tsy fandorana araka ny tsao miely any an-toerana. Ny mpanao gazety any Mahajanga no mitatitra amintsika izay vaovao izay. Maizipito ny tanànan'ny Mahajanga omaly aliny vokatry ny fahamaizan'ny centrale thermique iray tao amin'ny jirama Marilaka. Misy aza ireo faritra hatramin'izao no mbola tsy niverina mihitsy ny jiro. Tamin'ny valora aliny nisy zavatra nipoaka mafy tao an-toerana hoy ireo olona tena manodidina niteraka firehetana izany ary dia nilodaka ny afo. Avy hatrany dia nanao ny famonoana rehetra ireo avy ao anivo ny jirama niampy ireo mpamonjy voina avy amin'ny commune sy ny faritra izay azo lazaina ho tonga ara-potoana. Nidina antsetraka ihany koa ny tompon'andraikitra voalohany ny jirama Mahajanga niaraka tamin'ireo taleparitra maro teto an-toerana raha vao naheno ny lozan'ny tranga. Teny an-toerana ihany koa ny préfet ny Mahajanga nijery ny zava-nisy. Araka ny fanazavana voaray tamin'ny fotoana io dia ny Henri Fraise no tompon'ilay centrale thermique ny rehetra io. Centrale izay mamatsy ny 500 ny jiro eto Mahajanga. Raha ny nambara dia ny famboniny tany hafanany menaka izay ampiasan'ilay milina tao amin'ilay centrale no namay azy fa tsy hoe nisy nandoro fotsiny tsotra zao araka ny tsao miely any amin'ny tambazotra atseratsera kory. Tanatin'ny ora iray teo no nirehatra ny afo voafehy ihany anefa izany noho ny fiara mentany maro. Manoloana izao dia miantso ny vahoaka ho toy ny taleparitra ny jirama eto Mahajanga ezahina hoy izy ny amerina ny herinaratra araka ny tokony ho izy na dia tsy maintsy misy ihany azy ny délestage mifandimby isaky ny fokontany. Ary dia mahakasika izay fahatapahan-jiro tany Mahajanga izay indrindra dia nitondra fanazavana ihany koa ny Tale Generalin'ny Jirama androany nandritra ny fitsidiana teny Antelmita. Nisy accident omaly somary tapaka kely zany ny famokarana any zao misy délestage manomboka androany fa ezaka zay nalan'io amin'ny fotoana fohy mba tsy hiverina ny Majunga sy ny capitale provinciale zany mbola misy ohatran'ny Antananarivo ihany souffrance amin'ilay instabilité du réseau ka tapaka na Majunga io na Diego misy fahatapana matetika Tamatave koa ary noho ny anton'io averiko tsara fa rehefa tonga amin'ilay saison ny orana zany zao orage miakatra le fahatapana noho le fahanteran'le installationnay zany. Eo amin'ny lafiny ara-tsosialy indray kosa efa taona aorian'ny nananganana toby tsy miankina hitsabony sy kolokoloana ireo vehivavy sy ny ankizy eny amin'ny 67 hectare dia tsy mitsaha miketrika fanatsarana ny tompon'andraikitra.
miankina betsaka amin'ny filanim-ponina manjizona izany ka tafapetraka androany ny sampana hitsabona ny nify eo amin'ny centre Manasoa fikambanana sy mpanao asa soa ary orinasa maro no manampy eo amin'ny fananana izany toby fitsaboana nify izany ary isan'izany orinasa Star Madagascar izay nandray anjara betsaka tamin'izany. Ny club Soro Optimiste, club de service Soro Optimiste, izay mikarakara ny vehivavy sy ny ankizy eto amin'ity quartier ny 67 hectares ity izany moa dia mandondona ny varavaran'ny groupe Star hoe andray anjara amin'ity dentisterie ity aty amin'ny ataontsika hoe quartier hoe sarotrarotra ny hitsabona ny nify. Ngamba ny sambany vao hoe misy quartier ohatran'izao vidin'le les consultations ato amin'ity quartier ity ato amin'ity centre ity dia 2000 ariary dia ho an'ny olona rehetra manodidina eto amin'ny 67 hectares dia izay moa izany nahatonga ny Star ny participer nandray anjara tamin'ny achat matériel tato amin'ity centre ity. Izay centre mikarakara momba ny vehivavy sy ny ankizy fa izao koa izany izy misy resaka santé. Eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany iverenantsika kely ny tany Italia, enimpolo taona no nisiany ny fiara-miasa sy fifandraisana eo amin'ny Italia sy Madagasikara. Nisehatra ny fizahantany no tena mampiroborobo izany fifandraisana izany nahazo aina indray izany fifandraisana izany taorian'ny fitsidihana ofisialy no tanterahan'ny filoham-pirenena malagasy Razoram-pianina sy ny délégationna notariany tany an-toerana. Ndrery Edouard Sion Zarakotono iray no mitatitra ny vaovao. Efa tamin'ny vanim-potoana fampanjaka no nifanerasera tamin'ny firenena italiana ny Madagasikara ary vantany vao naleo teny indray dia nametraka avy hatrany ny masoivoy ny tao Eropa ka nisan'izany ny tao Roma. Nahazo aina ny fifandraisan'ny Italia sy Madagasikara, nametraka ny asa fampandrosoana ho an'ny firenena malagasy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Tafaverina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena rahateo i Madagasikara ka nitsidika tamin'ny fomba ofisialy ny tao Italia ny filoham-pirenena sy ny délégationna notariany. Ao Roma rahateo no ahitana ny ratsam-pirenena mikambana ho an'ny fampandrosoana tahaka ny FAO, ny PAM sy ny banky FIDA. Io zany ny FIDA io le banky mitondra an'le vola mamatsy vola miasa fampandrosoana. Ny teneniny président FIDA tamin'ny filoham-pirenena rehefa niona tamin'le fotoana ny fiarahana miasa dia ny hoe isorana manokana ny fitondrana malagasy amin'ny tena fahaizany mandray andraikitra. Fantatra fa vola 500 tapitrisa dolara no famatsim-bola miasa fampandrosoana ho an'ny taona 2024 hatramin'ny taona 2023 sy 2024. Efa andalana ny fanendrenan'ny masoivo malagasy hiasa any Italia sy any amin'ireo firenena rehetra. Filoham-pirenena dia efa niteny hoe anisany tsy maintsy atao amin'ny fampandrosoana any Madagasikara ny isin'ireny masoivo ireny. Le asa tamin'ny natao hatreto aloha zany dia ny anodinana tsara indray ireny masoivo ireny ary dia miandry mipetrahany tena atao hoe masoivo ambassadeur izay tsy maintsy mitondren'ny filoham-pirenena amin'ny fotoana izay mapety azy ary tena efa ao anatiny mihitsy amin'izao fotoana izao. Mivonona amin'ny fiatrehana ny fiaonam-ben'ny malagasy am-pielezana amin'ny 20 sy 20 oktobra eto Madagasikara ihany koa ireo solotena ny mpiray tandrazana any Italia. Miisa 500 izy ireo ankehitriny. Ary dia hijanona any ivelany any sika eo amin'ny mahakasika ny loza mitranga ny Californie. Tafiakatra 4 ireo trano mahita ny Californie vokatry ny afo-goavana nandory ny ala tany an-toerana. 27 ireo olona namony ainy ary mahery ny 27 amin'izao fotoana izao ireo olona mbola tsy hita. Fa voazana ara-toekarena kosa ny fahamaizan'ireo alamboaloboka Californie izay sokajena isan'ireo faritra mamokatra divay betsaka indrindra hatrany amin'ny 520 isanjato any Amerika. Nandrava-tanàna sy foto-dravitra samaro ny afo betsin'izany nanahitra 10 andro tany Californie tamin'ny herinandro teo. Mpamonjy vona miisa 10 sy 1 alina no namony ny afo ary mbola anatin'ny fikaroana ireo olona tsy hita hatramin'izao. Raha ny antontanisana avoakan'ireo tompon'andraikitra farany, tafiakatra 270 ireo olona maty, 27 tsy hita ary mbola karohina. 9 kosa ireo foto-dravitra sarava. Maro arak'izany ireo olona tsy misy trano intsony. Santa Rosa, tanàna ngeza indrindra ao Californie, no tena rava tanteraka.
ity raim-pianakaviana ity ohatra tsy mahafantatra intsony hoe aiza ho aiza tsara ny tranony. La seule chose qui reste, c'est ce morceau de toit ici. Ny ahafantarana sisa hoe teto ny tranonay dia ity tafy ity niredareda loatra ny afaka maisy nitsondoka avokoa ny rehetra. C'est la désolation, ça ressemble à une zone de... Tena mankivy tanteraka toy ireny any amin'ny tany miady reny, jereo ny mandinina tsy misy ninona intsony, tsy ahitana fiara, tsy ahitana ninona mihitsy intsony. Nambaran'ireo tompona ndraiky mpanjakana any an-toerana fa ity ny firehetana goavana indrindra ny ainan'ny California hatramin'izay tsy ahivina ny taona 3,700 no nitrangana fahamezana matsiravina namoizana ain'olona marobe toy izao ihany koa tany California. Any ivelan'ny hatrany ao Syrie indray kosa. Roa andro toerihany fandresen'ireo miaramila siriana nanalany tanàna Iraka teo ambany vahony vondrona islamika falasahirana hamonjy ny tanànan'izy ireo teo aloha ireo mponina amin'izao fotoana izao. Maro ireo foto-drafitrasa rava tao Iraka nandritra izay 3 taona izay noho izany dia miverina miarina ireo mponina any an-toerana ankehitriny. Taorianany nanalana ireo vondrona islamika tao Iraka maminavina ny hiverina any amin'ny tanànan'izy ireo ireto mponina nafindra toerana ireto. Manomboka fiainana vaovao anefa izy ireo anatin'izany. Tsy efaritana ny hafalianay amin'izao fahafahan'izao. Tsy haiko hoe ahoana ny ilaza izany fihetsem-poko izany amin'ny alalan'ny teny. Iraka dia izahay ary anay ity tanàna ity. Anisan'ny sakana ho an'ireto mponina ireto iaina toy ny teo aloha ny nametrahan'ny vondrona islamika bomba milevona any an-toerana. Taorianan'izay 3 taona nanjakan'ireo vondrona mipampiorooro any Iraka izay. Lasa tanàna hafa mihitsy ny fahitan'ireo mponina azy. Rava avokoa ireo orinasa, torak'izay ihany koa ireo foto-drafitrasa am-pampianarana. Orinasa manamboatra siramamy iray izay ny asako karava. Ireo vondrona mpampiorooro ireo izay tsy miraharaha izay mikasika ny fiainam-bahoaka mihitsy. Tsy ahivina fa ny talata teo no afaka ireo miaramila demokratika siriana tsy eo ambany vahony ny vondrona mpampiorooro intsony ny tanànan'i Iraka. Izay ny vaovao azo natolotra ho an'ity androany ity ireto indray kosa ny miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa ny lojité. Ny hetsika kasikasy kapoaka ho tanterahana amin'ny faraparan'ity volana ity no andeha hanomezana fanazavana fanampiny aminao ao anatin'ny zanam-pandarana ho aiza androany. Raim-pianakaviana iray tsy afaka mandeha nandritra ny herintaona no ny lozam-pifamoivoizana nanjo azy no entina amintsika ao anatin'ny SOS ao anatin'ny tapany faharoa hatrany. Ao anatin'ny hafakely hijery ny mofo mamy miendrika kojakoja fampiasan'ny vehivavy amin'izao fotoana izao isika. Voilà, senanao tsy saraka amin'ny lojité hatrany Rizatahina no miaraka aminao sy Rajao eo amin'izay tapany faharoa izay reto dokam-barotra vitsivitsy reto no hoentsika aloha anasarana kely an'izay tapany faharoa izay ny tena kosa mimetraka ny veloma mandra-piona indray. 12 kilometatra miala ny renivohitra amin'ny lalam-pirenena voalohany eny Ambatomravavy no misy ny Espace Le Palais, toerana fandraisana lanonana amin'ny endriny rehetra, fanambadiana, famofona, batisa sy ny maro hafa. Efitrano miisa roa no natokany tompo-toerana handraisana izany lanonana izany. Ny voalohany mazaka olona hatramin'ny 500, ny faharoa kosa olona hatramin'ny 400. Misy ihany koa ny toerana ho an'ny lanonana tafilanitra na ilay hoe champêtre araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny toerana. Hita fa memitombo ny filan'ny ny vahoaka n'Antananarivo toerana ohatran'izao ka dia nentinay mihitsy ny toerana mba aty amin'ny toerana tsara tsodrivotra, milamina, mahafinaritra ary inonay mihitsy fa hitsidika nareo ary dia handray anareo amin'ny fomba miavaka izay. Dasika amina toerana manodidina ny 507 metatra tora-droa ny Espace ary mandravaka ny tanàna ny dobo filomanosana sy ny toerana natokany ilalaovan'ny ankizy ampin'ireo zava-maniry sy vorona marobe. Mety tsara ary afinaritra ity toerana ity ary tena mahafinaritra araka izao hitatsika ao anatin'ny
reportage izao. Ny alahateo no nitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny toerana ka ny ben'ny tanàna any Ambatomboravavy sy Ampitatafika no niara nanokatra izany. Tapany faharoa indray isika manomboka eto miaraka amin'ny tsara fara manao ny ianao. Miaraba Rijataina dia miaraba antsika isa tokantranoko tompoko. Resaka ny waiza isika misy ihany koa ny SOS sy ny hafakely fa zao aloha ny téléphone. Question management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Ya, mahavelom-panantenana ny mahita hoe amboarin'ny Jirama ny barrage any Atelimita. Ny antony raha tsika malala problème fa mbola tsy afaka tsara mihitsy ny délestage ary tsy ampy hoan'ny mpanjifa ny herinaratra vokarin'ny Jirama dia mitodika sady ny tena hoe mety rehefa vita ngamba Atelimita dia hifindra any tsy azo mpaniry ny Jirama satria lazaina amintsika rehetra fa any tsy azo mpaniry zay barrage be anankiroa ngeza lavitra no Atelimita io ary ny abian'ny rano tehirizina ho amin'izany tsy azo mpaniry zany dia tsy fantatro na izy angeza na be tsy mitatatra na zany tsy azo mpaniry zany fa za aloha mba efa nahazo tombontsoa kely ny tety anio faria ny tsy azo mpaniry io zay faria namboarin'ny mpanjanatany tamin'ny fotoan'andro ny Atelimita tamin'ny taona 790 fa ny any tsy azo mpaniry dia tamin'ny taona 450 790 zany hoe tateoriana zany ny tsy azo mpaniry azafady dia ny mampalailo amin'ilay tsy azo mpaniry fotsiny dia zao ny tantarany dia zao misy nosy kely be dia be eny ampovoany ny tsy azo mpaniry dia hitanao eny misy tanàna mirodana misy brika mbola mirafitra mbola tsy levin'ny rano mandrakity ny androany ny tiany olazaina dia zao hoe nisy olona nonona mihitsy zany teo amin'ny faritra tsy azo mpaniry zay lasa faria lehibe io amin'izao fotoan'izao fa rehefa natao le barrage dia niesorona daholo mihitsy ireo olona ireo miala ianareo no mitombotsoam-pirenena fa tsy maintsy mahazo mipetraka amin'ity dia rehefa vita le barrage anakirongeza be zay mifanatrika mifampitazana eo dia tonga amin'izay ny rano dia tsy azo ny ainana ntsony dia mbola ao ny barrage ny tsy azo mpaniry mbola ao ny orinasa Jirama fa ny machine Jirama tompoka dia tsy miasa intsony fa misy ny an'ny société Henri Frezia eo anilany eo dia lasa ny société Henri Frezia no mamokatra an'le courant dia rehefa mivoaka avy amin'ny société Henri Frezia dia zay vao mandraindray ny Jirama ny tiany olazaina dia zao hoe lasa mivarotra amin'ny Jirama ndray zany ny Henri Frezia za zao mahita hoe na efa eo ary ny Henri Frezia tokony tsy olana ny mamelona n'le an'le Jirama itsy dia sady raisina ihany ny Henri Frezia no mahaleo tena ihany koa ny Jirama mba afaka manokatra satria ohatrany hoe barrage azo lazaina hoe amin'ny fanjakana dia le orinasa mpanjakana Jirama lasa tsy mitrandraka an'le izy fa misy orinasa anankiray atsy dia azonareo an-tsaina ny fandehany ohatran'izay ny fanantenana amin'le izy fa eritreritry ny tena ihany moa zany ina moa ny tena mahafantatra an'izany fa dia mba fomba fijery anankiray fotsiny fa andaontsika resaka tilikambo hoe ny nosy zato andrefana iny tsika nosy zato andrefana dia niova tompoko ny tazany maso satria tilikambo anankiroa ihany hitanao teny taloha zao izy zao tatoato lasa anankitelo zany fahatelo razentsika eo reo no tilikambo vaovao eny tsy vaovao azafady eny anosy zato andrefana ity akaventsika ity nen'ny ekara dia nen'ny anglikana ity amin'ny akavanantsika ary ny tafalatsaka ampovoany zay voaingana voavita nen'ny FCKM tsika zao dia mieritreritra mifanalavitra be reo fiangonanareo fa tena mifanakaiky kely mihitsy reo arabe no manilanelana andro zareo reo dia ity zany zao le voatonga vaovao zay mbola tsy naseho antsika teto amin'ny logité dia tilikambony FCKM vaovao zany izy io 5.30 metatra ny avon'io miala amin'ny tany 5.30 metatra miala amin'ny tany dia mifaritra ambony indrindra iny zany le misy boribory kely reo efa lasa elektronika zany re zao izao fotoan'izao le laklosy elektronika le tonga dia indraindray hira mihitsy no mandeha indraindray laklosy mandeha amin'ny noty zay ny tapany ambony iny dia atao ambany amin'le fitaratra hitanao ohatra misy azo fijaliana io zany natokandry zareo ho atoerana ivavahana hitokanana
zany hoe amin'ny sosotonsoo zany efa maromaro ihany no manao an'izany tongany ianao zany te hivavaka mitokana ianao de aminany toerana anankiray io zany de miakatra de ianao rery no mivavaka ao olona ray olona ray ohatrany mba fahavavo zany de fa akaikaiky an'Andriamanitra ve zany zay ve programme de io ambany zany zao mbola misy tsy vita fa nanotohatra azy zao mbola tazantsika de eritreretan'zareo ho atao toerana fametrahana entana zany izy io de nylany zareo tamin'io zinareo 70 tapitrisa ariary tamin'ny novambra tamin'ny heritaona no nanomboka ny asa de zao le tilikambo fotsiny mihitsy efa teo foana ny fiangonana fa mbola tsy mbola nisy tilikambo fa de zao izy zany misy tilikambo 70 tapitrisa ariary no laniny zareo amin'ity de zao tsika vadika kely eo ambotra raba mbola efitsika ihany ty fa ataony zareo hoe andafy avaratra no anarany trano vatandafy avaratra tsy lavitra n'le fiangonana ambotra raba le taloha de io fiangonana io indray mbola tanora kely vo 70 taona de tilikambony anazy tsy niainga avy aty ambany fa eny ambony eny am'le tafo eny vo niakatra de eritreretinao hoe tsy mampino hoe 3 tapitrisa ariary no laniny zareo nanao an'io tilikambo ny atsika moa tsy de resaka fiangonana loatra eto fa resaka tilikambo de fa ahoana no 3 tapitrisa ariary fotsiny misy olona be dehibe zany mamme hoe tiany ana vato hoe tiany ana ciment e tiany ana tôle de ny volany voaka io totaliny zareo hoe 3 tapitrisa ariary io ohatratra zany ny tantara kely ndreo tilikambo anankiroa reo de zay miteniteny foana atsika amin'ny androany aloha satranao ary de mbola iresaka ety any mosika zany ao anatin'ireo zanam-pandarana hafa ho aiza zao no manaraka oaiza zay resahana an'ireo hetsika ara-kolotsaina ho avy manaraka hatrany fa ity ho an'ny androany ity dia hetsika somary miavaka no resantsika satria famerenana an'ireo kilalao ny fanao taloha zay nalaza teto Madagasikara ary dia ho averina mandritra ny 2 andro zany ao anatin'ny hetsika antsoina hoe kasikasikapoka ho tanterahana ao anatin'ny 2 andro zay ary mpianatra ao anatin'ny antsoina hoe Solidaniatim no nanakevitra sy mamerina anyreto lalao rehetra sy mikarakara ny hetsika ihany koa mitondra ny andinindiny makasika an'izay Rindra Tahiry sy Anjara Kotondrainy. Tafiditra ao anatin'ireo taranja tsy maintsy azona noty ao amin'ny ISKE ny comportement du manager. Isan-taona ireo mpianatra isan'ambaratonga no manao izany. Taranja izay mampirisika ireo mpianatra hanana toe-tsaina mitarika sy mahafetetika sa matotra araka ny safidin'izy ireo. Hetsika fitediavam-bola amin'ny alalan'ny famerenana ireo kilalao nalaza taloha no nosafidin'ny mpiray tarika ao anatin'ny Solidaniatim. Ny kasikasikapoka no anaran'izay hetsika izay. Dia ny teman'ny raisinay dia hoe retour à l'enfance satria be dia be zany ny ankizy ny ankabeazan'ny ankizy moa zany amin'izao hoe adino daholo ny kilalao taloha misy tena tsy mahalala mihitsy ny arany fa variana amin'ny jeux vidéo, tablette et tout. Dia hoe maninona moa raha averina daholo reny dia atao thème mihitsy hoe retour à l'enfance le izy dia hoe averina daholo ny kilalao taloha dia nandray aman-dreny ary afaka miaraka milalao amin'ny zanany Herinandro maromaro no nikarakaran'izy ireo ny kasikasikapoka. Tsy izay lalao izay ihany anefa no averina ao anatin'ny 2 andro anatanterahana ny hetsika fa eo ihany koa ohatra ny vitsili, ny sabaka, ny katro, ny fanorona, ny dimbaza sy ireo fialamboly na lalao hafa nandrotsirotsy ireo nandalo fahazazana malagasy tany aloha na izany na tsy zany manomana fialamboly malaza amin'izao fotoana ihany koa izy ireo. Atao sabotsy eny misy ny kasikasikapoka aloha miverina sady miverina sabotsy miverina lahady fa ezahana hoe misy maximum possible ny sabotsy dia hafa indray ny lahady zany atao amin'ilay izy dia en plus n'izay koa nefany asiana jeu moderne ihany akao dia misy just dance, face painting, 5D, zumba. Ao Mahamasina eo akaiky kianjan'ny Tsipikanety be no anatanterahana ny hetsika kasikasikapoka 7-20. Tsy fanindran-dalana avokoa ireo karazan-dalao ireo fa isy ny fandaminana efa napetraky ny ekipa Solidania. Efa misy planning zany zay hoe vao miditra dia tsiny manokatra anazy
dia mitohy amin'ny activité anankiray dia mifampitotoy eo zany. Misy ny activité efa hoe mijanona foana ohatrany hoe jazz dance, les 5D, le moderne zany ezahana hoe mijanona foana fa le traditionnel ezahana hoe fandimby satria mba samy afaka miprofite olo avy manao an'ity ohatrany hoe samy eto daholo lony a dia miaraka manao an'izy miprofite misy mitarika dia manao an'ilay izy. Amin'ny mampianatra azy ireo tsy mora velively ny fikarakarana hetsika goavana tahaka izao izay sambany raha teo vao niraisin'izy ireo an-tanana. Mpianatra 5 no mandrafitra ny Solidania Team. Ankoatra ny famoahana vola am-paosy dia zava-dehibe ho azy ireo ihany koa ny fahafoizana fotoana satria fahazoana noty tsara indrindra eto no tanjona. Justement io matière ataonay io ohatrany hoe passage ny cours théorique makana vie professionnelle dia hoe ny cours rehetrarehetra nataonay zany appliquenay amin'ity projet ity dia donc misy répartition de tâches PDB ao amin'ny hoe anankidimy zay iandy manao an'izao, tsioro manao an'izao dia ohatrohatra dia zaraina ny tâche dia manao brief kely foana zay rehefa après-midi hoe inona vita inona tsy vita. Hoe zay mifandray tsara ao amin'ny groupe dia raha eny na mety na tsy mety manohy foana zay satria efa netraretinay atao ilay izy dia fa omena noty mihitsy ilay za anatina matière anankiray dia omena notinay mihitsy. Isy karazany 4 ny tapakila azon-drehetra isafidianana manomboka amin'ny 1000 ariary hatramin'ny 100 alina ariary. Malalaka araka izany ny safidin'ny mpitsidika sy ny mpandray anjara. Dia manentina ny ankizy rehetra surtout le ankizy le mbola tsy mahafantatra an'ilay kilalao satria betsaka le izy dia nefa koa raha ohatra hoe mbola misy olana efa lehibe ary hoe te hamerina an'ilay izy dia manentana antsika rehetra zany ho avy. Ny sabotsy alady teo no dady voalohany saika nanaovana ny kasikasikapoka saingy noho ny toe-draram-pirenena dia nahemitra herinandro taty aoriana izany. Farany dia afindra amin'ny 27 sy 27 oktobra izay hetsika izay satria natokana hofisaonam-pirenena ihany koa amin'ny sabotsy izao. Ny toerana kosa dia tsy ova fa ao Mahamasina ihany ka nokatra ny fotoany Christian Ka sy Paty Andreas avy ao amin'ny Pazapa. Tiako mba ho atsidika amin'izareo le mpikarakara dia zao voalohany aloha makasitraka dia mampahery fa akoatran'ilay kilalao le mahagasy ny gasy ahoana ny eritreritrareo manoloana ny police voleur zay raha ny anarany dia tsy kilalao gasy nefa tena nitaiza ny gasy. Ahoana ny eritreritrareo mikasika ny banderole ary na ny vitsilia zany tsy fantatra hoe gasy hoe ny vitsilia sa tsy gasy satria ianao rehefa tafita mandeha makany ianao aloha ka tsy voakitika mihitsy dia miverina pari andreny tanjony rehefa tavaveronao dia pari dia eo ihany koa hoe sao dia tokony tsy hoelingelenitsika tsony ny amin'ny resaka voambolana fa izay aloha satria zany police voleur zany tena kilalao nafinaritra be zany banderole nisy aza ny flèche d'or misy fotoana mihitsy hoe rehefa mamelana iny zany ny vero misy fotoana hoe mitsiry ny vero dia matanjaka tsara ny vero tonga ho azy le flèche d'or dia mitady fingotra ianao dia le flèche le mitsiry ohatran'izao io fa io tsy tonga hatramin'ny farany foana mihitsy satria tsy maintsy voararana ny fokotany voararana ny fokon'olona fa misy masona ankizy mipitika misy ratra tafiditra ao anatin'le izy. Ary dia eny zany ny fotoana ilalaovana indrindra koa zay mety hoe tsy mahatadidy tsara antsony ny fitsipika rehetra amin'ireny lalao reny misy tsy tadidy zao le vitsilia ohatra mety hoe teo zao vao mahita sary vao mahatadidy tampoka. Misy mpivady aza tamin'ireny kilalao reny mihitsy le kasikasy ohatra dia makasikasy reny bosaka aindra tsao tsara izy zany. Iresaka ny zavatra fandrainoantsika ao anatin'ny SOS. Ray mpianakaviana iray izay tsy afaka nandeha nandritry ny herintaona izay noho ny lozam-pifamoivoizana izay nahazo azy izay no entina amintsika atao anatin'ity SOS androany ity mila asiana vy ny fean'ity lehilahy ity mba hampahitsy tsara ny taolana izay tapaka tamin'izay fotoana izay ary dia ny fampiresaka indrindra mahakasika ny fanampiana ilainy miaro sorojo ravaka sy dody rahajarinjato. Niaran'ny lozam-pifamoivoizana ity raim-pianakaviana 7 amby telopolo taona ity
ny 30 septambra 2024 nisy olana ny isatry ny bisikleta nentiny nenjery izy vokatra izay ary notatazany vato ka vomafy ny ilatongony avy indrindra ny taolany eo amin'ny fotobe mitohatra amin'ny lohalika vokely ihany koa ny tongony havanana saingy efa nozairana ka izo manolatra izao dia tsy afaka mijoro zany raha tsy miaraka amin'ireo tobeky reto tsy mahazaka amin'ny vatako zany le tongotra ankavia ity satria tapaka le taolana ato dia tsy afaka manana hoe mahazaka fahako mijoro tsara tsy natsiaro tena vetrany ny lehilahy tamin'ny fotoana nenjerany niditra hopitaly izy noho izany saingy nivoaka afaka 3 andro noho ny tsy fampiny hoentim-malana ary taorian'izay dia nakany amin'ny mpanohitra dia le fatapahana moa anankiroa ato amin'ny fotony fe ato dia mbola tsy mitohy ohatra amin'izao dia teto ambony lohalika teto ny fatapahana anankiray dia le teo no sitrany mpanohitra any amin'ireny massage traditionnel reny zany fa le tato tsy sitrana satria apotopoto kely le fatapahana tato dia asako fa misy mouvement tao zany dia tsy miconnecte mihitsy zany le taolana rehefa nijeren'ny mpitsabo ny radio mila fandidiana ny feny ilay raim-pianakaviana ary asiana vy mba ampahitsy ny taolana tapaka tombanana ho mahery ny 3 tapitrisa ariary ny vola ilaina amin'ny fandidiana ny Ramarolahy Saturnin mpiambina sy mpanao zaridaina ny asany saingy tsy afaka nandesy ny tady vola intsony izy nandritra ny heritaona izay eto zany dia mangahatra ka tanandroa aminareo izay malala tanana rehetra olotolo-tana mamonjy ny aina amin'izao fahavazana mahazo anazy izao dia mila raha mila poste de 103 poste zany amin'ny olo tsy voatery hoe vola ihany zany no mafitsiny mpitsabo fa afaka mianatra mandeha tsikelikely ny marary 3 volana aory ny fandidiana atao azy afaka rotaona kosa ilay vivo azo isorana raha ny fanazavana hatrany marina fa 3 tapitrisa ariary mety fandidiana fotsiny angamba zay de zataina fahalalako azy fa mbola eo ny fanafody fa zao moa antso amintsika rehetra ihany koa hitanao le vily nitazomile dokotera teo reny iny vy iny dia ireny le apitraka eo amin'le vatan'le olona ary iny vy reny tsy mety lo reny tsy mety miteraka aretiny reny dia iny natianao azy ka ajanonao mandra-pahafatanao tsisy problème fa misy olona koa isika raha amin'izany mety hoe nisorona tao aminao le vy fa efa sitrany ianao dia azo amidy ndray iny vy iny na azonao atao fanomezana ihany koa ho an'ry namantsika teo iny fa efa manampy betsaka azy zay zavatra zay satria io fandidiana atao io inoko fa sady vidiny le vy io ny karaman'le dokotera manao azy tsy mila mankany andafy mahay be ny dokotera eto amintsika na eto Antananarivo na any Antsirabe na any Dego na iza na iza fa vitandra tsisy problème rahasoranga rahasoa azysika ary dia miandry ny fanampiana ihany koa ny vaovao farano resantsika alohan'ny météo dia ny insolite izay nona fa ampazotomana ho an'ireo izay ao am-pinanakanina amin'izao fotoana izao ity vaovao iray ity satria fanamboarana mofomamy mpanamboatra mofomamy anankiray no nahita endrika mofomamy tena hafakely efa misy manao ihany endrika hafakely maromaro eto amintsika na any amin'ny toeran-kafa fa ity iray ity dia tena mitovy dia mitovy amin'ireo kojakoja ampiasain'ny vehivavy tahaka ny hoe kiraro tahaka ny hoe kitapo ndao jerena ny sary raha tsoka tsy manana vola hividianana ireny poketra lafo vidy ireny ianao dia ity misy fomba iray ahafahana mahazo izany ahafahana mihinana mihitsy aza ny marimarina kokoa Resliung teratany sinoho no mpanamboatra sy mamorona ny mofomamy raha vantany vao mijery dia tsy misy mahasamihafa azy amin'ilay poketra tena izy mofomamy anefa izy poketra Hermès izao ity hitantsika ity ary génoise no ao anatiny efa fanaon'ity mpamorona ity ny manamboatra mofomamy manana endrika miavaka toy izao
malaza be any Hong Kong ny tranombarotra ivarotany dress izay Pandora Cake no anarany. Mampalaza izany tranombarotra izany fanamboarana ny karazana mofomamy en 3D. I Jess efa nazy ny voalohany misesisesy tamin'ireo fifaninanana maro amin'ny endrika mofomamy miavaka. Mety azo inona ihany hoe misy mahavita hafa betsaka ireo mpanao gâteau, mpanao mofomamy ireo fa ino moa zany samanana ny trambaratelony avy. Vita gasy io re aloha fa le tomobile teo sady inkosa angamba fa tomobile télécommande kely mihitsy angamba dia asina mo fotsiny eo amboniny azy ve ohatra amin'ny motera inkosa ve gâteau ie mety le teo amboniny le any ambaniny mety misy motera ihany kosa tokolo hoe toetry ny andro. Ny faritra amin'ny ankapobeny eto Madagasikara rehetra dia efa miakatra ny maripana indrindra ny atoandro ny ambony indrindra zao dia mbola ny Mahajanga ambony ihany koa ny any Toliara na zanajany 3:30 ny mangatsiaka indrindra Antsirabe 2:20 ny Voamaraina 4:20 ho an'Antananarivo 2:20 ho an'ny Fianarantsoa ny faritra voatany tahaka ny teo Antsirabe makany Fianarantsoa no mety isy orana kely ho an'ny Rampitso Fianarantsoa hitantsika amin'ny sary ao anatiny isy orana mihitsy manomboka amin'ny 2 tolakandro raha ny vinavina hatrany takizay ny any Toamasina indray kosa anio alina dia efa misy ny orana ho anareo any Atsinanana ary mety toy mandraparaina alohany amin'ny 7 maraina izay orana izay ny ao aorian'izay kosa dia ibalika ny masoandro na dia mety isy rahona ihany aza any amin'izay faritra Toamasina izay ireo faritra hafa dia masoandro na rahona sy masoandro no ifandimby any aminareo rehetra any dia izay no azo ambara atao anatin'ny logité ho an'ity alina ity misaotra anareo niaraka taminay hatramin'ny farany asa raha misy anampiana ihany sy anaovambeloma tiana ambara kely fotsiny dia zao marina fa tsy mianatra ny mpianatra dia any amin'le toerana be ambotaiazy zay ny ohatra malalaka be dia ny faritra nalamahitsy any keo maraina malalaka be faritra makany vato iny malalaka be dia hoe ny mpianatra mianatra mihitsy hoe zany no miteraka ambotaiazy dia raha zany izy angety zany dia zao tokony heritreritra zany ny anareo mpanao mpampianatra sy mpanorona sekoly afan'ireo makany amin'ireny toerana reny any ambadika any nisy sekoly dia ho avy any manamaivana ndray aman-dreny zay dia mamaivana fifamivozana heritreritra iny veloma tompoko dia misaotra niaraka taminay raha mipitsondray fotoanantsika manaraka. Telma, Safidque numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manul Chano, ni logité. Esmia vous a présenté le JT. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet Topli tena top. Madio citron indray izao ny vaovao. Vovo-tsavony misy hanitra voasary makirana ary triple action ihany koa. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny logité. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. dia mbola faly tafiaraka amintsika indray ny tena koa amin'ity fandarana isanandro ity efa tiany fotoam-bitantsika